na fikorontanana amin'ny resaka fanambadiana na amin'ny resaka fianakaviana amin'ny fiainanao. Rava amin'ny anaran'i Jesosy izany androany. N'inon'inona endrika fanahy izay mitondra nofo ratsy amin'ny alina, fanahy manambady amin'ny alina, roahana amin'ny anaran'i Jesosy. Mpiala aminao izany. Mpiala amin'ny anaran'i Jesosy. Io fanahin'ny famainana mahazo anao io, Mahatonga anao tsy mety mahita mangirana. Roahana amin'ny anaran'i Jesosy ny fanahin'ny fahamainana, fanahin'ny fahantrana, miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ny fanahin'ny tsy fisiana, ravako amin'ny anaran'i Jesosy. Ny fanahin'ny aretina, roahako amin'ny anaran'i Jesosy. Raha marary ianao, petraho amin'ny faritry marary anao ny tananao. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Antsoko ny herin'ny dian-kapoka 39, manasitrana anao androany. Mitsahatra ny fanaintainana. Miala aminao io aretina io. Manomboka miongotra izao. Miongotra ny aretina. Miala ny fanaintainana. Miala ny demonia. Fanahy ratsy mandehandeha anaty kibo. Foanako amin'ny anaran'i Jesosy. Mitsahatra ny aretina andilana rehetrarehetra. Miasa amin'ny fiainanao, miasa ny amin'ny lalan-drà, miasa ny amin'ny colonne vertébrale, miasa, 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 miasa ny ràn'i Jesosy izao, miasa ny ràn'i Jesosy izao. Mivoaka aminao ny fanahy ratsy izao. Miala amin'ny tokantranonao, miala amin'ny vady aman-janakao, mivoaka amin'ny anaran'i Jesosy. Io fanahy ny tromba alefa, alefa, fa, fa, fa. Amin'ny amin'ny anaran'i Jesosy, ndao tsika hiteha-tanana ho an'Andriamanitra. Tiako anao raha hisaotra an'Andriamanitra ny amin'izay fahasoavana niresintsika teto izay. Ry Jehovah Tompon'ny maro, amin'ny anaran'i Jesosy misaotra anao izay, mankasitraka anao izay Jesosy fa niasa teto ianao ary mbola miasa Zisika am tokantranony reto mpanomponao sady zanakao retra. Derainay ankalazainay ny anaranao. Averina ho anao ny voninahitra. Misaotra Jesosy o. Amen. Afaka mahazo toerana tompoko a, amin'ny anaran'i Jesosy. Ah, mialohan'ny handraisantsika ny mpanompon'Andriamanitra dia hanao fanatitra faharoa antsika. Tiako anao raha haka izay tsara indrindra. Izay maresy lahatra anao sy izay nokasihin'Andriamanitra anao amin'izay fanatitra izay, ho tsofintsika rano amin'ny anaran'i Jesosy.